Tompo ô, tonga eto izay hanompo Anao. Aoka Tompo mba tena ho diovinao ny fonay androany maraina. Omeo anay indray ilay toetra vaovao mety anarina, mora anarina. Omeo anay ilay toetra vaovao mora mandray ny tenin'Andriamanitra. Tahina anay Jesosy amin'ny fotoana rehetra. Mankasitraka ato anaty. Diovy amin'ny anaranao. Tompo ô, androany maraina, manavao ny fanolorana ny tena izahay. Manavao ny fanekena izahay fa hanompo Anao sy ho velona aminao. Mankasitraka Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Afaka mahazo toerana antsika rehetra. Somary mba hiangaviako ianao hiarahaba ny akaikinao hiteny aminazy hoe. Ho teraka tsy ho ela hoe ilay zavatra andrasanao. Ampaherezo ilay mandeha ireny ambadika eo tahin'Andriamanitra ianao. Aleloia. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Tonga soa ato an-tranon'Andriamanitra indray ianao androany. Manonona ny fiadanan'ny Tompo amintsika rehetra rehetra. Dia enga anie mba samby haharitra amin'ity fihazakazahana manompo an'Andriamanitra ity. Tadidio fa ny fiarahantsika amin'ny Tompo tsy zavatra atao herinandro na voalan-draiky na taon-draiky fa mandrakizay. Ary ny fiainana eto ambony tany mandalo. Tsy mbola fantanao hoe oviana ianao no miala eto fa izao fivavahana ataontsika izao dia manomana ny mandrakizay-tsika tsika. Isan'andro isan'andro izany ianao mila miambina, mila mailo foana, mila mitondra tena tsara, mila mianatra mifanakaiky amin'Andriamanitra, indrindra indrindra mitandrina mba tsy tafiditra ao anatina fahotana. Aleloia! Ka eo indrindra mba somary tsindrio kely satria amin'izao fanompoantsika an'Andriamanitra izao, indrindra fa amin'izao andro farany izao, misy asan'ny devoly. ny attaque aty am-piangonana. Indrindra indrindra ny amina lehilahy sy vehivavy. Tsy vitsy amin'izao ny mpino mifanjehy misongakendraka. Or nefa ny efa manambady. Raha mba le mbola tsy manambady moa manjehy le tsy manambady dia iny ny olana. Fa be da be ny olona efa manambady mikendrikendry tovovavy any anaty fiangonana ato ndraiky ny ataony raharaha. Izany tompoko dia famosaviana mihitsy no tena marina. Ary maro ny tsy tonga mandeha mivavaka. Dia anontaniako manko hoe magnino ma rô nareo tsy mandeha mivavaka? Eh tsy afanay hono fa zay tonga koa zingeny iry any fô. Tsy avelany zay. Dia zay tsy tia hifamaly, zay tsy tia hiady amin'olo, izy fa manambady, aleonay zay malaka moramora. Dia mba imagineo nge zany fa le fananon'olo andeha hivavaka mihitsy hoe sakanan'ny sasany. Nefa izy dia mahay mikoragna be, mahay mandeha manakaikikaiky an'i pasitera, magnano amen na magnano aleloia, nefa toetra ratsy karan'izany ny atao. Raha mba olo tsy manambady io zany tsisy olana, za tsy manana problème amle tsy manambady, satria iny tsy azoko tsy zinge. Fa raha anao mba efa manambady mba mipetraha tsara. Dia tena somary ho hentitra mihitsy zany za tato tato ary teny mivantana. Ramonjy a! Fa tsy efa nitriana, atsoboka aloha aty atao délivrance. Voilà, donc misy olo mihitsy olo dia miarina. Mety mofo miarina eto donc izy ambadika izay. Dia iangaviana i ramose an, ramose coq. Tena misy réseau mihitsy anie ilay izy e, tena misy réseau. Dia mifampitantara, eh ahoana anao amin'io, ahoana anao amin'io, ahoana anao. Vadin'olo nefa izy ataony ahoana anao amin'io. Donc zany zay vehivavy tonga am-piangonana ato ry zalahy ndraiky mi-attaque anazy. Ny ao ndraiky koa moa misy vehivavy koa tantangatry clean koa. Efa tsy hay intsony ny manavaka ananjy hoe ahoana zany no tena fipetrany. Mampalahelo fa tena zavatra maro be an! Ary io zavatra ataonareo io tompoko dia fantako fa tsy hoe tsy fantako. Za anie vao misy olo araiky tsy tonga mivavaka dia efa voaremarqueko e! Satria asa laonay aminareo foagna isan'andro. Maty za aminareo, velogno za aminareo. Fiainako zany dia efa ity asan'Andriamanitra ity e! Mampiasa lohako ty ary mahasarotiny anahy. Sao dia mety mieritreritra tsika sasany hay manko fizarana foana karaha io, aleo hizara ny neninao koa aloha fa za midozitra amin'ny neninahy fa iny Jesosy anie Eritrereto misy fotoana zany tsy aman-kanina ny nen'ity hasin'Andriamanitra ty, tsy matory andro tsy matory alina ny nen'ity hasin'Andriamanitra ty, le mba vorivory akaiky ndraiky raha designer-nao foana dia milefa bakeo. Miala tsiny fa tsy havanantsika izy correct ity e. Aleo misaraka mihitsy toy izay hiasin'Andriamanitra ity le kotokotanina. De tena zany foagna zany ny anton-dian'ny sasany eto le hijery hoe aiza misy arrivage. Mampalahelo anie izy ke zany zakako anareo zany e. Misy tonga jusque andragnon'olo any mihitsy mijaly ah amboariko tranonareo ty. Harany manjary be regny izy andeha handroso aminy. Mampalahelo tena maha-deliala mihitsy moa no tena marina e. Za hitanareo io moa malahelo agnatiko agny fe tsy afa-mitsy hiova olo tompon-draha zegny e. Midiagnan-draha mafimafy izy vao miala. Marina anie zany e. Toriteny marobe ankehitriny moa zalahy dia mbola tsy ampy foana mba hanovana. Ary matetiky le olo mariniriny anahy mihitsy izy be magnadala. Le olo mpitsangatsangana aloha aty. Le olo tsy haiko tsy haiko an'olo anarana moa fa afaka mipama. Oh, ry tanora andafy aky avelany antsika. Ka mba miangavy re olona mba Mba aleo kosa mba tena hilamina tsara fa tsy mety e, tegna tsy mety. Za zany matetiky miezaka ohatr'izany zao mahita olo vaovao reo de teneniko ndana mandeha misampagna karan'izao. Tonga am lehilahy fahasoavana koa izy misy magnadala eto kokoa. Misy jeune jeune fille ohatra raha de teneniko ndana mandeha amin'ny louange. Tonga am louange koa tratran-draha hafahafa kokoa. Misy sasany nefa tsy hay intsony alefa aiza ty olo io alefa aiza. Tena mampalahelo, mahasorena ary mampite-hidradradragra mihitsy hoe izy koa fa tsy hivavaka akato, mihalavitra izay mbola tonga akato, andeha hanadaridariana foana. Karan'izay angamba ny hafatra ampitaina amin'izay olo manam-panahy. Izy koa mi, ohatran'io zany mbola tsy manambady e, on n'interdit pas Le zegny olo tsy manambady koa a! Fa rehefa momba efa marié, sasany moa zany tena tsy magnano mariage am vadiny mihitsy mbôla tsisy peratra am tanany akeo de heverin'olo fa célibataire foa izy isan'andro. Ka atsika mba melomelomigny atsika jiaby ampiangonana ato nareo vehivavy sao beky mahazo vadin'olo e! Misy amizy reo mahay mikoragna. Tahin'ny Tompo angamba nareo a! Ataovintsika kely amin'iny fa manjary tsy le tegna votoatiny ndraiky tsy regninao fô ny introduction lava loatra. Ka mba magnafatrafatra zany e amintsika retraretra tovolahy, tovovavy. Izy koa bôko misy le tsy mahay mipetraka koa fa tsy hay tsony. Fa mba mahaiza mipetraka. Karan'zegny izy. Hiresaka aminao za androany a! Mahakasika ny atao hoe mandresy ny famosaviana. Ho resy izy io ny any. Izy fa volaniko tekena fa famosaviana anie hoza io. Raha nisy araiky zay zao nitrotro tamin'ny vadiny tsy tany tamina hopitaly anakiray. Ndeha nitondra zanakanay zay nisy fracture zay tagnan'ny zanako io de tonga tany amin'ny hopitaly, aiza ho anao ranabavy tsy mandeha mivavaka? Ah, io anao araiky io. Hainao izy ireny sady tonony ny anaran'io olona io. Hay tsy avelany. Farany zay za tsy nandeha hozy izy hozy hitako hozy izy manambady hozy ery zanany hozy miantso mivavaka aminanjy akia. Za ndraiky hozy mbola tsy avelany fô. Izy io manko sipako taloha. Ambony anareo. Dia mitarin'olo tena. Dia tsy maty valavoankibo zany ry zalahy zany mahita le vehivavy niova fo taty afara vao hiteny remote. Dia tena mivadiky gisa mainty le raha. Tahin'ny Tompo anie ianao. Marina fa tonga eto antsika hitady an'Andriamanitra ka aleo mba zay fitadiavana an'Andriamanitra zay no atao eto fa tsy fitadiavana raha hafa. Lasa mosavianao le fanahin'olo zany, le olo tokony, satria tadidio anie ry havana fa ambadikana fianakaviana araiky, ohatra vehivavy araiky, possible misy olo 50 hiova fo e! Ambadikinao akeo zany possible misy olo folo hiova fo e! Raha sanatria ny vava anao kivy noho ny amin'ny zavatra nataon'olona dia ireo olona avy afaranao ireo zany an! Ketrika daholo tsy tonga ny vavaka. Antsika rehetra rehetra reo samy manana ny influence-ny daholo, samy manana ny sphère d'influence-ny. Misy olona foana zany ambadika anao io, na tantine-nao, na rahalahinao, na na cousin-nao, je ne sais pas, mety mpiara-miasa. Ireo olo tokony andeha hiara-hivavaka. Au lieu de handeha zany reo an, nony ianao tsy nandeha dia naleonao nipetraka, Dia reo koa zany mipetraka karaha ataoko io zany zao e! Raha za zao zany ny olona kivy tsy nivavaka tsony dia eritrereto nefa ny anareo reo ny olona nagnaraka anah ohatra zany dia ohatran'izay le izy ka aleo ry havagna rehefa mba miseho amina endrika fivavahana anao an dia mba mijoroa tsara mba hahatonga an'ireo olona voafaranao jiaby mandroso Amen ary zay no mahatonga anah miteny foana hoe ny leadership anie hoy za dia olona e! Ny asa fitarihana dia olona. Donc zany antsika mila mahay mifandray aman'olona. Mila maneho fitondran-tegna tsara devant-na olona. Amin'ny zavatra rehetra rehetra. Amen. Eto zany ry havana, atoroko anao androany hoe karakory moa ny fiasan'ireo mpamosavy ireo. Dia atoroko anao hoe karakory ny ahafantaranao fa tratranà famosaviana ny fiainagnanao. Inona ny zavatra miseho, inona ny zavatra mitranga. Ary ny Baiboly dia mampianatra fa raha fantatrareo hozy ny marina, dia ny marina no manafaka anareo tsy mandeha. Izany hoe ny fahavalo tsy fantatra dia mahery, fa rehefa fantatra izy dia lasa faible. Hitanao anao izao raha marary an, tonga amina dokotera, tsy tonga dia ataony pikira, tsy tonga dia omeny fagnafody, fa asainy magnano analyse, asainy magnano test, Asainy magnano echographie de après fantatra hoe inona marina ny tegna aretigna anao de à partir an'igny izy manao traitement de otrany gaga enao hoe karaha vetivety kely de sitrana. Fa misy ny olona tsisy analyse, tsisy echographie, tsisy radio fa alefa fotsiny traitement, ela be le aretigna ary regny le mivadika hoe forme grave. Satria efa tapitry ny tsakotsakon'ny aretigna iny vatagna anazy zay vao fantatra hoe iry le zavatra tokony hiadivana. Ny fahavalo tsy fantatra mahery fa ny minitra fantatra izy dia faible. Tahin'ny Tompo anie ianao. Tadidio fa ny hery faratampony dia ny herin'Andriamanitra. Zay aloha zany apetrao satria tsika eto hiresaka le hoe famosaviana sao dia misy mandahatra ny regny hoditra sahady marina izany fa ny hery faratampony dia ny herin'i Jesosy. Amen, le pouvoir suprême. Io no tegna farany maventy. Tsisy eky hery amin'ny fiainana iainantsika ity eto amin'ity zao tontolo izao ity ka ambony noho ny herin'Andriamanitra. Ny herin'Andriamanitra no namoronana ny zavatra rehetra. Ny herin'Andriamanitra no afaka nahariana an'ireo fahazavana, zavatra jiaby hitan'ny masonao ireo. Ary Satana, Andriamanitra no namorona azy. Taloha moa izany, Andriamanitra tsy namorona Satana, fa Andriamanitra namorona Losifera. Io anarana Losifera io izany tsy hoe anarana devoly. Azonareo? Fa le hoe Lucifer, raha adika amin'ny tena Baiboly fianarana dia hoe tsara tarehy. Mamirapiratra, izay no dikan'ny hoe Lucifer. Nefa ndraiky tsy dia tsara atao manan-danja. Satria nivadika izy taty afara, lasa Satana. Azontsika ve izany? Ya. Be da be manko zany ny maka vilana ndraiky ah zany Andriamanitra zany namorona devoly. Non, tsy devoly no namorona anazy fa ataoko hoe mpidera, mahay midera. Io tena tompon'ny dihy tan-danitra tao. Io no tena tompon'ny fanentanana louange et adoration tan-danitra tao. Dia zay ny anarana nomena anazy hoe Lucifer. Tsy dia hitory an'i Lucifer akory antsika fa tiako ho fantanao ihany izany. Ny hery faratampony dia ny herin'Andriamanitra. Ary ny tanjon'Andriamanitra amin'ny fiainanao dia ny afahana amin'ny fatorana rehetra. Maro raha mamatopatotra antsika ry havana. Araka voalazan'ny Baiboly hoe fahafahana hozy no nanafahana anareo, ka aza manaiky andevozin'ny zioga intsony ianareo. Be da be nefa ny olona mbola andevozin-javatra. Ary ny olon'afaka matetika dia mahavita manatanteraka izay rehetra irin'ny fony. Fa matoa anao izany tsy manamatanteraka izay rehetra irin'ny fonao amin'ny zavatra tsara no resahako eto, dia midika izay fa mbola misy fatorana ao. Maro ange ny olona ohatry ny mba te hanamboatra trano, izay no mba irin'ny fony, fa tsy afaka manao trano izy. Mba te hanao mariazy, izay mba irin'ny fony, fa tsy afaka manao mariazy izy. Mba te hividy zavatra izay mba ilainy, izay zavatra irin'ny fony, fa tsy afaka mba manatanteraka an'izany izy. Be da be ny toetra karakarain'izany. Fa androany Andriamanitra hanafaka anao. Eo indrindra no mila fantatrao fa matetika ny famosaviana no manakana ny fiainanao. Ireo izany manakana. Ary ny olo-mamosavy io matetika tsy olo lavitra. Satria ahoana moa no andeha hankahalana anao fotsiny comme ça, anao raha tsy fantatra. Anao raha tsy hay. Donc zany tsy olo tsy mahafantatra anao mihitsy ny andeha hamosavy anao. Matetika olo mahafantatra anao. Mety possible io ami d'enfance. Mety niaraka mbola zaza nareo fa anao nanambady f'izy tsy mety nanambady. Sorena ny fony. Mety niaraka nareo natao mariage, anao niteraka, izy tsy niteraka dia sorena izy. Mety niara-nianatra nareo, anao zao lasa nanan'asa fa izy tsy mety miasa. Malahelo ny fony. Ohatrohatr'izay hatrany hatrany io. Zany akory tsy ndesiny andeha ankahalanao fianakaviana na hoe ankahalanao olona fa mba tiako ho fantanao fotsiny hoe misy zavatra indraindray manakana, misy zavatra indraindray manelingelina, misy zavatra indraindray mi-bloquer anao fa tsy fantanao. Dia raha mba mety mba tsy asiantsika mihazakazaka loatra velona ilay zaza ireny an, fa lasa manelingelina fotsiny. Asaivo miditra ny rano akato zareo dia asaivo mipetrapetraka amin'izay ianao. Tahin'ny Tompo anie ianao. Dia ny zavatra matetiky iasan'io fanahy io an, ataon'io fanahy io izay zavatra hahatezitra anao. Ohatr'izany no mety hoalahoalany imason'olona. Anaovany toetra tsy zaka ianao. Dia raha amin'iny fotoana iny koa anao izany no tezitra dia miasa ilay fanahy. Azonareo ilay izy? Ka ny ataony mihitsy izany e, manao zavatra tsy rariny aminao izy. Satria ny fanahin'ny famosaviana dia miasa amin'ny alalanà alahelo. Raha vao anao izany malahelo dia iny izany no porte ouvert ho an'azy. Raha vao anao izany malahelo, tsy mety mionona mihitsy fa malahelo, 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 dia iny porte ouvert. Miasa koa io amin'ny alalana fahatezerana, tezitra anao, dia iny no porte ouvert aminazy. Mafy be izany ny attaque-ny amin'io. Dia teo no nahatonga an'i Jesosy nampianatra hoe reseo amin'ny soa ny ratsy. Satria teknika ampiasain'ny devoly rehefa te hi-attaque ny fianakaviana, hi-attaque ny ankohonana, dia olona agnatin'ny fianakaviana io asainy magnano raha mampalahelo anao, asainy magnano raha mahatezitra anao. Dia raha amin'igny anao tezitra ka le tafamaly taminanjy, miasa amizay le fanahy, miasa. Asa azonareo zany? Ny otran'izany matetiky ny olo kofa midôladôla ny famafody io an, k'mia reo zany matetiky voretra na izy mamy lava possible tsy mandro mahenga anao midôkodôla teo mahenga nefa iny ndraiky farany aty amin'ny tontolo gomba. Ary tena fitsainy tanan'olo mihitsy koa fa azony. Mavinitra manko le gombany. Azonao? De possible le vehivavy amin'iny tafitohina. Za tsy mila lalàm-panorenana. Mahafantanterana. De iny anao tezitra iny amizay an, asiana tsy manjary. Azonareo le izy? Ka mba mitandrema ihany ndraikindraiky raha ohatra hoe mandeha amin'ny lalana iny ianao an, na hoe mifanerasera amin'olo anao na misy olo ifandraisanao an, matetika izany ny zavatra atao. Magnano raha mahatezitra anao foana izy. Anao nefa tsy magnino anazy. Anao no tsy manana problème aminazy fa ataony foana izay zavatra ahatezitra anao, ahasorena anao. Dia raha vao iny amin'izay ianao mi-reagir, maneho fahatezerana, maneho alahelo, manomboka eo amin'izay no mivoaka ilay fanahy. Izany foana izany mahatonga an'ireny hitanareo ohatra misy zaza tratrana ino mbala velona e, ino e, matetika mizinya Atsikatsiny an-dalana, ohatra hoe ary izy te mandeha amina toerana misy mpianatra, na toerana misy olo maro, menderana amina fiangonana, dia any izy no mi-attaque. Izy mivoretra be iny, izy comicomique be iny no mantsika dia hanaiky mariazy aho, hoy izy. Zany manao ka le raha olo tsy manana fahatakara zany dia tonga dia tafiteniteny foana, ah, miala tany karaha zay moa. Velona. Avy amin'izay izy mihataka. Fa izay no tonga nareto miteny hoe ny fahavalo tsy fantatra no mahery fa rehefa fantatra izy ho faible. Satria efa nampafantariko anao zany izy izay a, dia mangala moramora ianao. Tahin'ny Tompo anie ianao. Jerevinao fa Jesosy izay olona nankahala anany tsy mba nanehoany fankahalana azy. Reraka foana izay nankahala an'i Jesosy fa novalian'i Jesosy fitiavana. Mba amboarina kely le retour Zinofo tahin'ny Tompo. Hitantsika tsara fa jiolahy izay nanevateva an'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Vakio tsara Baibolinao. Hoe raha zanak'Andriamanitra anao izy raiky lahy io, manompoana vakio. Anao marozo Razagnahary anefa le niantonombogna taminay teto fahatantany aoriana tao. De ino nataon'i Jesosy raha eo izy? Mamelà ny helony fa tsy fantany izay ataony. Satria raha vao iny fasana ianao an, mamaly fatezerana amin'olona tezitra aminao, de manana force izy handravana anao. Azonao? Fa ny minitra anao mahavita mi-controle fahatezerana amin'ny alalan'ny fahatsorana, resy ilay fahatezerana. Azonareo zany zao fiteneniko zany e? Amina toeram-piasana matetika misy raha karan'izany. Misy karazan'olo tonga dia tezitra fotsiny aminao. Mpiara-miasa tonga dia magnano raha mahavinitra anao. Ka raha amin'igny ianao zany maneho fahatezerana koa dia mandaitra be le zavatra tsy manjary tiany atao aminao. Fa raha iny ianao moe fô manao dia tsy alaizy tsy raisina aza avela mihitsy zany fonao io voakasika amin'ny zavatra ohatran'ireny na entre-na mpivady e raha ohatra ka mifamaly le mpivady ka raha hainao mi controle an'io izy mivazavaza fa anao mimoe kosa dia malaka moramora miala ho azy fa raha nampiakatra izy dia nampiakatra koa fa tsy hoe eran'izy le farany Azonao ve zany zao teneniko zany? Satria ny tian'olo tezitra dia izy valiana. Zay zay ty. Ny olona rehefa tezitra dia tiany ianao hamaly. Volana anao aza. Eo anao tsy mety mivola. Io moa tsy mampiteny anao iny. Satria tiany zany iny enjany mitady io. Mino zao fa tsisy an'izany à Madagascar ka. Tahin'ny Tompo anie ianao. Ka karan'izay zany le izy ravana. Hum. Ka maro amintsika no mihevitra fa mandeha tsara ny fiainantsika. Ary mihevitra ianao fa efa ohatran'io mihitsy ny plan'Andriamanitra ny fiainanao. Nefa za te hiteny aminao fa manana planina tsara lavitra ho anao Andriamanitra. Noho le tsy vakintsika loha dia heverintsika fa efa mety io, ohatrinao tsy mivaky loha. Heverinao fa normal io zavatra iainanao io, ohatrinao tsy mivaky loha. Fa ny minitra vitanao mandrava ny asan'ny devoly amin'ny fiainanao, misy zavatra hisokatra ho azy. Ary tsy ampoizinao ny fomba hisokafany. Ny tsodrano izany mba hisokatra izy amin'ity volana ity. Mba hisokatra izy manomboka amin'ity herinandro ity. Ary izao koa ny zavatra anankiray possible misy. Misy koa izany ry havana erreur nataonao tany aloha tany an, mamaly amin'ny fiainanao androany. Izy possible tsy famosaviana fa io raha tsy manjary nataontsika olo. Hitanao ny minitra novonoin'i Kaina i Abela dia nandeha nitaraina tamin'Andriamanitra ny ran'i Abela. Nitaraina. Izay zavatra izay afaka angalanao lesona. Mety misy fiainan'olona tany niravanao dia mitaraina io fiainan'olona io amin'izao. Mety possible anao mety niteraka tamin'ny vadin'olo. Faly ery anao tamin'ny fotoana nangalanao ananjy. Izy nao hoe za zao fa mivavaka fa tsy tsy miditra amin'ny mihitsy za pasteur eh, fa mibebaka za. Nefa zanak'io io mbola tezainao. Ny fanontaniana apetrako aminao mba efa nibebaka tamin'izy io ve ianao? Misy fiainan'olona niravanao quelque part. Misy asan'olo, mety possible nazahoanao asanao amizao io a, mety misy olona ni-plaquer-nao. Mety misy olona naratsiratsinao dia azonao place-ny. Dia iny fiainan'iny olona iny mitaraina amin'ny fiainanao. Zay aloha tsy mety olona nagnano jiro mena taloha fony tamin'ny efa téléphone magneno afa zatra mampandihy. Anao ndraiky tsisy permis taloha vao kaka misy ampoule. Dikan'izany ry olona e, koa mba mandeha am-piangonana avy any mba ataovy vibreur téléphone io. Tsy raha tsangitsangena tsika manko telo minitra juste eto. Mba ataovy vibreur na vonina mihitsy. Tapitra raha hanoina aketo zay vao averina ny veloma. Tsy perte koa anao izy koa mbola anatina antsasakadiny omena nify na. Mbo mianatra malala fomba tsika. Tahin'ny Tompo anie ianao. Karanjay zany le izy ra. Amen. Maro ny olona tsy dia tia miresaka an'io resaka hoe famosaviana io nefa zany tsy midika hoe tsisy famosaviana raha vao tsy resahana. Tegna misy io. Ary misy olo tegna io foana ataony. Ny 90 pour cent ny olo mandehandeha hitanao am lalagna io an, raha tsy mivavaka de matetiky midôla fagnafody fo. Halanjare maregny zegny satria marigny. Io tsy mandehandeha ho azy zany. Ary ny olo tsy mankahalahala fivavahana foagna zany raha tsisy devoly agnatiny ao. Fa matoa zany izy zay nanomboka mahita resaka, nareo zegny e, volanareo zegny amenao pasitera, volan-dreo vao namegna anah, volagno. Fa zany mihitsy atao resaka mba tena akanjonay hono, matoa akanjonay karan'io hono volanao, aza mandeha, koa tsy volanao. Dia magnaratsiratsy karan'izany fô. Eh hitanao anie izy iny eh, nahavita an'izao, nahavita, fahasoavana nahavitako io fa tsy hainao. Madame be hitanao, tsy, fa magnino moa no mankahala fivavahana izy? Apetrao fanontaniana. Apetrao question. Ary izy milaza fa mpivavaka. Izy milaza mpivavaka iny na eglise zany tsy ary nidiaviny. Andeha amin'ny akany misy olo maty. Na misy mariazy na krismasy na paska. Zany mandeha any am-piangonana. Dia anao amin'izay zany ahitany rakoranga. Nare zany moa zany miala amin'ilay mahazatra dia nandeha any amin'ny sisiny any dia ahoana moa fa efa amin'ny sisiny ianareo izao. Izy io avy amin'ny sisiny. Aleo hazava tsara koragna fa tsisy amin'ny sisiny eto. Ny ankamaroan'olona amin'izao zany dia io foagna radolabo io, fanafody io. Dia ny mampalahelo anefa antsika mahafantatra fivavahana nefa tsy te hiditra lalina amina fivavahana. Dia lasa simbasimbain'olo fahatany ny fiainananao. Anao tonga dia ataoko mahitsy le koragna. Amin'ny sabian-jareo anao io. Akifo anao matory amin'ny andro alina karaha ilay antsivy amin'ny Jereo, raha vao anao zany tratratry arakaran'ireny misy mi-attaque anao any fa tsy fantatrao. Jereo foana amin'izay ny fiainana tsy zarizary hatraminao hofan-trano tsy voahefa, tonga am-piasana, rediana mpampiasa, trafina emmerdement gauche à droite, andeha am-piangonana tsy vita. Anao ramose misy mikoragna amizao misy raha koragna aminao. Tsy mamoy koragna vola. Antsika io mety misaraka tsy ho ela e. Zany foana re. Za tsy hanao mariage aminao, zany foana re. Misy migordana anao. Fa za milaza aminao fa manomboka ny any ity tsy hanam-pahefana aminao intsony ny fanahy. Alléluia. Satria tratrantsika amin'ny tenda keliny izy ankehitriny. Ho hitanao fa hiova déclaration ny ramose-nao tonga an-trano any. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Satria jereo tsara fa anao nga raha mijery firenena mandroso be karaha i Lafrantsa io. Frantsay zany anie tsy hainao koragna e. I Amerika, Chine zany anisan'ny firenena farany mandroso nefa mbola misy katrami. Azonareo? I sary avoaka amina vaovao iny le mangilitra foagna boaka visible. Fa raha anao mba mandeha am périphérique ny tanàgnanjareo any, gaga anao fa mbola misy ratsiratsy jika. Gaga anao. Anao tia vazaha tia vazaha io tonga avy any quatre mille mille ao tanety. Sasany no mieritreritra fa andafy zany foagna no mampanana mampanjaka eh za no visa manaraka any fogna eh karaha tsy hain'eto mihitsy makany fô misy katramita agny eh za mizaka foagna mety hividianana rahalahy eto Tahin'Andriamanitra anie. Sasany zany ndafy zany de misy mieritreritra fa heroique any karaha ravonalitsy. Kôfa mandrivondrivotra ery ny andro de raraka de raofina fô. Enga anie mbola andeha agny anao ndraiky tanora. Gaga anao fô vidina mofo raiky agny realy. De euro zany anie efa hialika realy e. Ia, raha par rapport ny volantsika. Zany vidina mofo any. Manome anao hihinana kafe enao. Kafe tasy raiky no vidinao 75 mille vola gasy. 1500 realy. Andidiana agny enao taloha mangalao kafe enao taloha. Tsy voavidy boky ry malagasy. Amin'ny kama reo mbola jereo ry zaka. Fa io tsisy kama ny. Tahin'ny Tompo anie. Mba hivolako anao foagna hoe karakaran'izay ny rythme. Dia alevolevo sary an-tsaigna zany. Firifiry ny olona vita fianarana nefa mijaly ny fadiran'ny loha. Imagineo reny. Misy olona tegna mianatra e, fa io koa rô tsisy mpampiasa mandray ananjy. Mahay izy, fa tsisy raha mba mifagnaraka amin'ny diplôme-ny raha ataony. Misy raha ao. Mampalahelo anefa fa ny olo mahay mihitsy no tsy tia mivavaka. Tadidio fa ny asan'ny devoly tsy vitan'ny sain'olo azavaina. Raha jiaby ataonao vitan'ny taclena amin'ny tontolon'ny fanahy zao. Anao nefa ny sainao hoe géométrie randesinao keo eh, scientifique eh, ino, azany philosophe eh. Verina misy idiran'ny philosophe-nao ity. Ohatran'izay le resaka. Firifiry. Anatin'izay zavatra izay, fantaro fa tsy voafehy ny ara-nofo fa mila olona ara-panahy ianao vao afaka mahavahana azy. Satria misy karazana famosaviana anatina fianakaviana izy miasa, anatina ankohonana, anatina famille. Anao zany mieritreritra hoe tonton-ko io, tantine-ko io, rahalahiko io, rahalahin'i papa io, anabavin'i papa io, nefa reo no tegna mikotrôla. Reo no tegna magnadala. Antsika nefa tegna tiantsika le magnondefa zanaka antsika, ah alefako aminay agny mana zanako e, nefa i zanakanao toaka akagny tsy tiany. Ya. Ody ameno dite, dite miaraka amin'ny ranon'aody. Nijerevana amizay le zaza ny naventy ny varamila tsy raha nanjary satria efa calculer ny metra vatana. Gaga amizay anao fa zanakanao fa bongon-dahy eny rongony fona krateno any. Nitsitsiny zare. Le mba hitanao mba tokony ho modèle tsara anatina. tian-jareo, ohatra hoe tsika tia mifandray ndraiky tantine ke, tonton ke. Zany akory tsy midika hoe akorontanao ndraiky na iadivanao ndraiky havanao, tsy zany tiako atongavana. Aleo dia mazava ny resaka. Fa ny zanakanao tezao. Anao ihany mahatarimy an'io. Aza alefa gauche à droite fa efa miharatsy izao fiainana izao. Misy karazan'olona havana tsy tiany mihitsy anatina fianakaviana ho hisy olo manjary fa tany izy fô. Nefa izy mety rahalahinao. Izy mety anabavinao. Izy mety tonton-nao, mety tantine-nao fa zany ny mauvaise caractère-ny. Ahoana ny affronter-nao an'izany? Malaka moramora. Neninao tandremanao. Sady tsy haiko koa moka antony niterahanao an'izy koa tsy vitanao itaizana ny zanakanao ndeha apetrapetraka anao amin'olona. Mijereva anao amizao amina vaovao fa raha tsy manjary fa raha hitanao. Zaza fito taona zao vetivety tsy haiko nisy namono zany tany amin'ny zazavavy kely. Tovolahy kely vao eritreriny ary regninao raha tsy manjary isan-karazany donc izy koa tsy mahefa mitaiza aza miteraka. Tahin'ny Tompo anie ianao. Mba afaka pitsopitsinao amin'ny akaikinao ve zany koa tsy mahefa mitaiza hoe aza miteraka. Amizay tsy mahita problème ka. Tahin'Andriamanitra anie ianao. Aleloia. Amen. Satria izay ilay izy, amin'ny maha devoly an'io an, tsy avona izy raha tsy hangalatra, hamono ary handringana. Ary tsika rehetra rehetra roa nefany an, raha olona ara-panahy izany no mijery anao, tonga dia hitany daholo ny zavatra tsara rehetra amin'ny fiainanao. Azonao? Amin'ny monde spirituel moa misy karazana communication izay afaka ahafantarana, ohatra hoe za zao mijery anao karaha io tonga dia fantako hoe enao io an olo karanjao, enao io an olo karan'ity, misy moa ny sasany tonga dia teneniny, karaha ataon'i Joel Francis Tato zao teto farany, Vao mahita anao izy dia efa fantany, avia ianao hozy izy dia atorony anao hoe ianao a ohatran'izao, ianao misy magnano raha karan'izao fiainananao io, fa androany izy io zoravantsika, azonao ilay izy? Dia matetiky misy karazan'olo karan'izany, vao nomaly moa zany nifanena tamina rahalahy anakiray zay a, za pasitera hozy vao vita mariazy dia nisy olo hozy nanatogna anahy dia nisamboriny hozy peratra anahy hoe ah. Afaka raha karanjay karanjay foana mahavita karaha tonga de domoniko hozy izy vakiko vava de de mbola naleko koa hozy big boss mbola ampiako am toko hozy fa volagno malaky ino antony nagnanaovanao raha ty de niteny hono le olona hoe tiako alaigny hery agnatinao nahavita mariage. Hitanao raha karanjay? Atsika nefa indraindray magneky sambosamborin'olo tanana. Indro via gom gom aby re sambosamborin'olo tanana eh. Mba hainao moa raha nampisamborin'ny tagnanao? Mba fantanao ino nampisamborin'izay tagnanao? Jerevanao amin'izay antitra fogna tsisy nanjeny. Efa metra-panontaniana Jesosy aiza no jerevako Efa lasan'ilay naneritery tagnanao iny. Mba hendre tsara re olona fa andro farany antsika zao. Feno raha tsy manjary eto ambony tany. Misaora ny Tompo anao mba misy olo mampianatra anao magnatoro anao raha karaha an'io. Aza saingy sambosambory ny tany mbola mitsabory humm dia mbola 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 tsy raha mantsy mbola tsy tsy Aleo mazava tsara Amin'ny fotoana misy manambotra tagnanao tadidinao torotoro Ty manao raha nikoragna mampalahelo Zavatra marina ny ataoko. Ary amin'io felatanana io an, misy point be da be izy, hitanao ireny mpamotra ireny matetika mianatra an'izany. Ary ety any amin'ny loha any, amin'ny tanana eto no anaovana izy. Tsy andeha hampianatra an'izany akory za, fa amin'izy io misy karazana porte be da be, misy varavarana ara-panahy be da be amin'ny tanana. Io zany raha vao io zany no dinihina ela, jerevina ela dia efa hitan-jareo hoe eto point-na mariazy, eto point-na. Fanjariana, entiko aina zay noho jerevana. Ka aza mba mandehandeha amin'ireny ianao. Hoe mahay mijery felatanana e, dia efa toronao felatanana. Or nefa izy amin'iny mandeha mamantatra hoe ino daholo ilay raha tsaratsara jiaby anatinao ao. Dia angalarina. Angalarina. Izany no mahatonga an'ireny karazan'olona sasany mandeha mividy aody ariana hono. Azonareo? Mandeha malaka fanafody ariana. Izany hoe le an'olo avy tary nalain'ny tomasy. Azonareo? Dia amidiny. Dia matetika anefa ny zavatra raha vao tsy hainao tompony, tsy hainao mikarakara anazy. Hum? Tsy hainao mikarakara anazy. Dia jerevo fa ny olo jiaby magnano aody ariana mifafakiny daholo le farany. Misandratra be zegny. Dry, zay le le fana le Le fanahy azony tary. Fa rehefa ela iny mandeha mitady tombony, mikitrola. Ya. Azonao? Dia miheriny zéro amizay. Ndana remarquer fa regny mpagnarivo veta regny tratratratran'ny raha mananjany. Mba marina e. Mety halanjareo ma regny raha koragno regny fa marina zany. Mandehandeha nakany fô. Ya. Ny sasany akeo maty hatramin'ny pataloha. Tsy vao vola bro lavitra fa eh jereo le izy zany blogonao tena mampalahelo ireny zavatra ireny no ambadika izy ka raharao ny fianakaviana antsika havantsika mandeha mamonjimonjy an'ireny fanompoana tromba e ah zany tsy nanino fa za nanatrika foana e raha vao anao manatrika dia efa hitan'ny réseau njareo anao raha vao hitany hoe io fa misy raha tsara aminao ao an Dia iny alainy, tokotokaviny amin'ny fahaizany manao anazy. Dia kajiany akeo. Dia anao mandeha eny amin'izay zany mangoangoagna be raha agnaty lohanao koa tsy hainao raha atao. Raha agnaty lohanao koa hinon-kafe fô. Hinan-toaka fô. Eny anao mateteky andramon'olo à gauche à droite, anao no manana ny maha izy anao satria nangalarina. Azonareo ilay izy? Nangalarina. Le possible zany enao mipetraka Tamatave eto fa nakajianao la Diego any ny vintananao. Azonao ve le izy? Anao mipetraka Antananarivo fa ny fiainanao akajianao la Majunga. Anao tsisy raha fantatra. De eny ianao no karaha mijanona mijanona koa ke gomba tsara tarehy be karaha anao zegny manjeky tsy maintsy mahazo. De tsy hainao mihitsy miteny non zegny. Guider-njareo va. Ya. Ino raha ataony koa? Ito ozy viavy raiky ozy raha oui, raha oui, raha oui, raha oui. De jerevanao amizay tsy ry kôdy tsy ry kaly tonga aminao ke oui daholo. Efa le lendemain enao vao tonga tsy za zany de atao karaha an'ity fô ny fiainako. Mody mitomany hely zay enao ndraikindraiky. Maraina pare quoi. Satria tratry ny raha oui. Amin'ny teny kely aloha ilay mba misy mazava aminao problème ny pasteur. Simbain'olo fiainananao fa anao tsy tonga saina. Fa androany maraina hivavaka ho anao za. Izany zavatra tantaraiko izany tsy atao hampatahotra. Tsy atao andesigny terrorisena anao fa mila mba misokatra sainao hoe misy raha karahan'izany anie ny fiarahamonina io e! Ary io tsy olo lavitra. Olo marina. Olo mahafantatra anao ihany no afaka manimba anao. Olo akaiky anao ihany no afaka mandrava anao. Ny olo mahafantatra fa avy nalaka vola anao, regny ihany no matiangaron'ny paosinao. Azonao? Tsisy olo tiangarongaron'ny paosinao comme ça zany raha tsy mahafantatra hoe misy vola ao. Azonareo ve zany? Ya, dia ohatran'izay ilay izy. Jesosy Kristy nilaza fa izay te ho lehibe aminareo izy, aoka ho mpanompon'izay kely indrindra. Aoka ho mpanompon'izay kely indrindra. Ny mahatonga ny olona hanome tombam-bidy anao dia satria nisy service nataonao taminazy. Fa matetika antsika tsy mba manana an'izay toe-po tia manaja zay. De mora ny devoly ny mi-attaque anao. Ty devoly tsy tia manaja olona. Somary naveriko kely zay fampianarana zay nomaly tao amin'ny TV Plus. Ny olo hoa matoa izy zay tsy mahavita magnaja anao, izy mihitsy no tsisy haja. Ny olo matoa tsy mahavita magnome voninahitra anao, izy tsy manam-boninahitra. Fa anao hoa, zay tany andehananao, anehoy fahaiza-manaja. Amen. Anehoy fahaiza-manaja. Aleloia. Tahin'i Jesosy anie ianao. Tahin'Andriamanitra ianao e. Mila mitandrina ihany koa tsika. Matetika tsika ireo tia mitaditady faminaniana zay. Dia mitady faminaniana. Vao mahare are misy fiangonana maminany dia vrrr. Ary tsy kino mihitsy ianao koa tsy mitranotany. Mba fantanao moa inona ny pouvoir ao anatin'ny fametran-tanana? Za dia mampitandrina antsika mihitsy amin'ny anaran'i Jesosy. Aza mba ekena ametrahan'olo jiaby tagnany loha. Aza ekena. Dia hozy ny baiboly tsy izay rehetra milaza aminao hoe Tompoko, Tompoko dia avy amin'Andriamanitra daholo. Maro amintsika ve iny raha tiantsika le aminan'iny ianao dia za mahita anao misy raha mandehandeha anaty kibo vao mahare ny hiiiii fantany e! Nefa anao misy biky. Alevolevony ny firy vôlagna anao tsy mihinana doviky. Migadro kibonao. Doza ka. Impressionné fotsiny amin'ny zavatra tsisy dikany ianao. Mba mandiniha ry olona. Olo itandrinesana zany an, mba tandrineso tsara, diniho tsara hoe hitandregny an'ity olo ty za satria fantako fa après ny zavatra koragniny ho hisy zavatra sahalan'izao hitranga. Fa misy olo anie de karan'zany e. Pointure kiraronao an, 36, de magnino? Raha za moa zany zany mahafantatra pointure kiraronao de ino ino zany ny Hitondra ino aminao zany fahaizako pointure kiraro? Dia faly ah pasteur, prophète, prophète. Fa ireny farany le tian'olo reny. Ah, zany dia tany valana raha dia fantany pointure kiraro. Zany hoe rehefa miteny hoe henatra amin'ny sotenana. Anao Rosemino. Malahelo anao an! Tahin'Andriamanitra anie ny fiainanao. Za no tena matetiky miresaka amintsika foana hoe rehefa misy zavatra matetiky tiany ampitaina aminao an, dia izy no miteny. Azonao? Mody milaza izy hoe anao io olo ohatran iny nefa le tiany atongavana. Anao ozy misy mamosavy izy izy te mosavy iny. Anao io ozy izy tsy ambinina tokantrano zany le tiany atongavana aminao. De anao nefa tianao mitady zany ooh de ino koa. Dia tianao mitandregny anah dia rororo dia mitaona anah hoe maregny prophète ah, prophète Gonzalez ah. Dia lasa anah. Aza tratrako moa le mifampitaontaona magnano regny fô. Ameoko vega magnarabe. Ary misy ny marina sy misy ny tia karaha zany e. Izany hoe mirava io fa mitady ndao kaka misy e. Elantsika hely ndraiky akato miady. En zegny raha jiaby. Etra mitady vonomboanao nomaly. Antsinikanao. Io fier ve nao raha fantako tany nomboanao nomaly magnino? Hum? Ataontsika agnaty farango sosona moa zay. Amaraparagna azy atsika. Ny prophète par excellence dia ny pasiteranao. Pasiteranao ihany ny prophète par excellence-nao. Fa tsy izay olona mahay mijery felatananao na mandeha mijery ny felatongotrao. Ya. Pasiteranao ihany no maharaka drekinao. Tahin'ny Tompo anie ianao. Jereo moa fa matetika rehefa mahazo faminaniana ianao an, dia ireo zavatra efa natoroko anao ihany regninao ambadika. Ia, tsy haiko raha remarquer-nao izany. I raha avy koragniko aminao regny ihany izy regninao aminao rehefa any izy mampagoritsana. Fa aketo izy mampimoehy. Ya, marimarik'enao moa zany. Matetika aminareo reo misy raha efa vokoragniko aminareo dia mitrosotra amin'ny prophète nareo dia miteneniny le. Fa le aminah akaiky manko dada no miteny anah dia karaha ohatran'ny tsy dia maheno. Ka ny zavatra tena hain'ny mpamosavy atao dia ny mihatsaravelatsihy. Izay ilay hoe déguisement. Mihatsaravelatsihy. Mampiseho fahatsarana nefa ratsy. Io no toetran'ny mpamosavy. Raha mahita ananjy ianao ohatran'ny olo manjary nefa rehefa tegna jerevanao akaiky mpanompo satana ka ny zavatra ataony aminao voalohany dia ataony izay tsy hampivoatra fiainagnanao tsy mivoatra mihitsy le olona izay mahatonga ny baiboly milaza ao amin'ny Matio dix 36 hoe ny ankohonan'ny olona ihany ozy no fahavalony Jesosy niteny an'io a ny ankohonan'ny olona ihany no fahavalony anao nefa indraindray tianao mandalo ny tanindrazana Misy kritika tanindrazana. Heverinao tsy vignitry moa zareo mahita anao mandeha any? Anao zany e. Mody mimoeny izy dia anao nefa ny akaonao manao café mandray, akaonao manao saorambo moa. Nefa anaty foana koa vignitry dia tany troroka aminay foana anao kely. Ny ankohonan'ny olona ihany no fahavalony. Inona no nahatonga an'Andriamanitra raha vao niantso an'i Abrahama? Ny zavatra nasainy natao voalohany dia hoe, Mialà hozy amin'ny tranon'ny rainao sy ny reninao. Azonao ilay izy? Mialà hozy amin'ny tranon'ny rainao sy ny reninao. Ny mpamosavy ry havana dia sans pitié sady sans compréhension. Tsy te hieritreritra anao izy. Tsy manana compassion aminao izy. Tsy mahita indra fo aminao izy. Ary ny zavatra tena tiany dia ny hahatonga anao malahelo. Ny zavatra tena tiany dia mahatonga anao ho limité. Tonga dia limité ianao. Ary rava tanteraka amin'ny fiainana. Ao anatin'ny famille manko ry havana no toerana ianandrany olona rehetra fiainana. Akao no anovozana fiainana. Ary ny sociologue mampianatra an'izany mihitsy. Nisy grand sociologue zay tafaresaka tamiko dia nanatoro izy ozy hoe dans la famille ozy est le cellule de base de l'humanité. Cellule de base de l'humanité. Akao zany no ivoahan'ny tena maha olona. Ao anatin'ny famille. Andriamanitra anefa no nanangana ny atao hoe ankohonana. Ka raha devoly no tonga ao dia nandrava an'io ny tanjony. Mi-manipuler sy mi-controler. Jerevo ny an'i Adama, rehefa tafiditra tao Satana dia rava ny famille-n'i Adama. Voaroaka tao amin'izay dia zanany lasa nifamono, niparitaka ilay izy. Tsy nahagaga raha nifindra tany amin'i Kaina io aretina io. Ka rehefa te handrava ankohonana Satana dia ataovany ady akao, ady. Lasa miady ilay fianakaviana. Dia jereo fa lasa mizarazara. Ary ny fianakaviana miady tsy ahitana génération goavana. Fa tsy mampalapalahelo daholo. Le goavagoavana amin'iny maty kamo. Afak'asa. Marary. Satria misy mamosavy. Fa raha anao manana an'i Jesosy ka tegna mijoro tsara, resy io androany. Ary za milaza aminao fa ho resentsika izany amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Tongava saina ianao raha lasa tsy mifankahazo amin'ny fianakavianao. Ary io mety miray tampo aminao mihitsy. Mandiniha fa tratran'ny famosaviana nareo e. Io mahatonga an'io ady anatina famosaviana izy io. Raha tena jerenao ny fototry ny problème, tsy hay ihany. Hozy le rangahy anakiray mpitoriteny zay, stylo hono nampiany. Stylo-njaza tampianarana, nalain'ny cousin-ny dia niady zareo mianakavy avy tamina stylo. Dia raha jerevanao tokoa otrany hoe zavatra mampiady anatina fianakaviana tsy raha maventy be karakory zany. Raha tsisy dikany. Question hoe anao tsy namonjy mariage njare dia mivinira. Question hoe anao tsy nagnino dia iny no lasa problème ngeza be. Asan'ny devoly. Tadidio foagna ny tenin'i Jesosy hoe ny ankohonanao ihany ozy ny fahavalonao satria ao no fototry ny maha olona. Dia tian'ny devoly ravana. I Abela anie ka natoky be an'i Kaina e. Matoky be an'i Kaina. Tadidio anefa ny tenin'Andriamanitra hoe aza matoky olona. Voaozona hozy izay matoky olona. Ny antendan-kanina teny iny mba adoko andramo fa tsy misy olona havana. Ny sasany zany moa rehefa tonga andramon'olo dia efa hitsamotsamoka. Mba fodifody hely tenda ndraikidraiky tsy hainao raha rembesan'olo anao isan'andro. Tahin'Andriamanitra anie ianao. Bedabe amin'izao ny olona tsy tia fiainan'olo mandroso. Tsy tia fiainan'olo mivoatra. Tsy tia fiainan'olo mba manjary. Ary mety possible anisan'izany ve ianao? Dia gaga amin'izay ianao fa antitra ihany ianao fa tsy mba mahita fiovana. Mandeha ny andro, mandeha ny fotoagna, tsy hitanao inona mba nivoatra tamin'ny fiainanao. Fa androany ny fotoana andravantsika ny asan'ny Andriamanitra. Aleloia. Dia fadio izany ilay taomintaomin'olo mandeha amina zavatra tsy nahazatra anao. Raha anao tsary mba nanompo tromba zany aza magneky indesindesin'olo aminjany fa maty akagny e. Satria ny fomba namonoan'i Kaina an'i Abela dia nindesiny tamin'ny toerana tsy nankahaizana izy. Ny toerana nahazatra an'i Abela dia tany amin'ny toerana fiompiana, tamin'ny resaka élevage. Rehefa tonga tato amin'i Kaina izy, nindesin'i Kaina tamin'ny toerana fambolena. Ndao hozy antsika hozy mba hi-visiter voly anah. Ianao matoky be satria havana. Maro amintsika ireo mety ny tonton-nao, mety papabe-nao, mety dadabe-nao mitaona anao, ndao mba ndeha hamonjy dadilahy antsika. Ndesin'ny fatokianao anazy, fatsoram-ponao, dia manaraka anazy ianao mandeha manompo dadilahy. Izy no hoe tsy mandeha aminah eto, za blessed fa. Tany ry havana no namonoan'i Kaina an'i Abela. Tany amin'ny toerana tsy nankaizana. Anao nefa anao fa viavy be, fa lalahy be, ery zanaka anao kororono miaraka aminao mandeha am-pasana. Zaza manana avenir reo fasana raha tena itondranana anao. Ah, zay manko tsy maintsy mamadika, vadio koa fo hitanao nandeha. Mahazo raha hafahafa bakany anao zay vao tonga saina. Ah, zay manko tsy maintsy magnano tsamboraha, tsamboy koa fo hitanao nandeha. Ary agnatin'ny regny mihitsy ny fotoagna famelezan-jareo anao. Mody pariparahagna rano nare. Eh mangao joro zany nefa anao eo amosavia. Dia ndaty ray maro kely no nitrotrona famosavivo matetika avy namangy tanindrazana, avy namonjy tsaboraha, avy nandevy, dia avy takagno ny maty, avy takagno ny nagnanjo fa izy tsy ary mba hitanao mihitsy hoe avy tamina toeran-kafa. Izy namonjy ry fianakaviany, izy namonjy ry havany. Misy araiky lahy fantako zay zao ny nagnano déclaration izy hoe zay zalahy ovy any mbo hody an-tanindrazana eky a, alainay amizay taninay, izy nody taty narary. Satria ianao raha vao fantany hiala ty fanagnana io dia efa avy izy amin'ny ankatsignana. Mila mitandrina antsika fa ny olona akaiky antsika ihany no mankahala antsika. Efa nanome fanoharana anao maro be za, ny namono an'i Kaina anie, namono an'i Abela anie ry Kaina e, rahalahy. Ny namarotra an'i Josefa anie tsy izy e, rahalahy. Ny namadika an'i Jesosy anie tsy izy e, Jodasy izay narivo azy. Be da be ny zavatra azonao tsoahina anatin'izay ka mila mitandrina ianao. Aleloia. Indraindray antsika forcer-na fianakaviana andeha hanano raha hafahafa. Asaina mamonjy tromba anao dia mandeha loatra. Tadidio fa rehefa tonga amin'ny territoire tsy ankahaizanao anao, faible ny hery ao anatinao. Manomboka androany miovà, mijoroa mba ho mpandresy. Mivavaka ho anao za androany amin'ny anaran'i Jesosy fa niniana fanano famosaviana nanaraka anao ela be zay, resy zany manomboka androany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Niniana fankahalan'olo anao, resena amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zany. Na taiza na taiza anao no mosavian'olo, foana amin'ny anaran'i Jesosy ny fanano famosaviana. Ary mino ihany koa mety ho endrika ranon'i Abela mitaraina amin'ny fiainanao, foanako ny fiasan'izany androany maraina amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy misy défaut nao tsony afaka miteny amin'ny fiainanao manomboka androany. Tsy misy valifaty tsony afaka mi-attaque anao manomboka androany. Ny herin'ny Fanahy Masina anie hanampy anao amin'ny zavatra rehetra izay ataonao. Ny asan'ny demonia rehetra foana, rava ary tsy ambinina amin'ny anaran'i Jesosy. Ny hosotry ny Fanahy Masina anie hanampy anao, hitahiry anao ambany fahasoavana. Raha marary ianao tonga eto tononiko fa salama ianao, sitrana ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Izay karazana ozona nataon'olona anao a, foanana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izany. Manomboka androany manonona fa ela velona ny fiainanao izany. Manonona fahasalamana ho anao za, manonona hery ho anao za, ary foana ny fankahalan'ny olona anao, foana ny fanan'ny famosaviana, foana izay mety ho endrika tsitsika, foana ireo mety ho endrika tsatoka, izay mot negatif nolazain'olona mahakasika anao, ambarako fa foana izany manomboka androany. Tsofiko rano mba hahita mamiratra amin'izay ianao. Manomboka hiaina fiainam-baovao amin'izay ianao. Manomboka ho hita amin'izay ianao n'aiza n'aiza. Amin'ny anaran'i Jesosy, ny herin'ny Fanahy Masina anie hanampy anao. Matokia an'Andriamanitra fa izany tsodrano izany no marina aminao mandrakizay ary ho tanteraka aminareo mianakavy. Ndao hiaraka hisaotra an'Andriamanitra isika. Misaotra Tompo ô, misaotra ny amin'ny fahafahanay nandre ny hafatrao. Matoky sy mino izay Tompo fa ho resy ny fanahin'ny famosaviana, ho rava ny fanahin'ny famosaviana. Ianao Jesosy Kristy anie hitahy anay, hampandresy sy hiaro anay. Misaotra Dada Malala, misaotra Fanahy Masina. Mankasitraka anao zahay. Ny Tompo Andriamanitra dia nanary Nasaina nandoro ary nandany Ny zava-boary eran-tany izahay. Amen. Ho tahin'Andriamanitra tokoa anie ny fiainanao. Ary mitsodrano anao aho ho resin'ny fanahin'ny famosaviana. Ho resin'ireo karazana fankahalan'olona anao aho. Ny ran'i Jesoa Kristy anie mandrakotra anao mandrakizay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Afaka mahazo toerana vetivety ianao. Izay ry havana ny azontsika natao tao anatin'izao premier culte izao, rehefa avy eo moa dia hanomboka tsika ny amin'ny deuxième culte manentana.